Ie. Tato ho ato mikoekoeka ny olo jiaby. Tsy zay? Ino ilay mampikoekoeka olo jiaby? Jiro tapaka matetiky. Rano tapaka matetiky. Zany hoe jiro sy rano maty fo. Ka tsisy olo tsy mitomagny. Ka misy hira raiky ty. Raha ohatra i Elidiot Stanley, Elidiot zegny solombavambahoaka. Donc i olo telo mianadahy mihira ty ndraiky mety solontegnam-bahoaka. Ya, solontegnam-bahoaka mba mitretre na mitaraigny koa momba ity jiro sy rano maty isan'andro ty. De alefantsika ilay hira, anjarantsika mitandregny anakôry mety aminao sa tsy mety aminao fa izy ty zegny efa tsy le boka clip e, efa tsy andro no andrasana fa ora sisa le hira. Ya, delestage na jiramaty mihitsy ny lohateniny, hahahaha, zany hoe jiro sy rano maty. Alefaso piso kely le hira. Ok ary. Hatsia. Allez-y. Mahizo. Oye Jurumate. Oye. Empaka amin'ny Jurumate. Oye Jurumate. Empaka Jurumate. Acha. Tsy nalalala magnano eto. Amiatsana. Nanay.